Hanolotra ny fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy. Ity hitantsika eto amin'ny fari-dranomasina avaratra atsinanan'i Madagasikara ity ilay sisan'andian-drahona izay navelan'ilay faritr'andro ratsy ary mikisaka hatrany somary manavaratra izy ary mety handrafitra ny toetr'andro amin'iny tapany avaratr'i Madagasikara iny amin'ny fiafaran'ny herinandro izao. Marihina fa efa mihalefaka dia malefaka ny herin'izy ity. Ato anatin'ny ady fahavaratra tanteraka isika manerana ny Nosy ka noho izany dia ny mousson na antsoina ihany koa hoe talio na rivotra avy avaratra andrefana no mamaritra ny andro eto Madagasikara. Toy izao manaraka izao ny toetr'andro no tombantombanana ho amin'ny rahampitso fahefatry ny volana janoary 2017. Hanorana tandrifin-drahona ny any amin'iny faritra Sava sy Analanjirofo iny. Tahaka izay ihany koa Nosy Be Sambirano, ny faritra Menabe, Ny faritra Anosy sy Androy fa andrahona ny andro, ny amin'ny faritra sisa tsy voatonona teo. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia saika hanorana tandrivindraona mety ho arahan-kotroka avokoa manerana an'i Madagasikara, afa-tsy ny morontsiraky ny faritra Atsinanana sy Analanjirofo iny no ho lalovan-drahona. Tsy dia misy fihetsehany firy ny maripana no tombantombanana ho amin'ny rahampitso tontolo andro. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 16 hatramin'ny 19 degre ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ny amin'ny faritry ny morontsiraka atsinanana sy andrefana manodidina ny 23 hatramin'ny 25 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray ny maripana voatombantombana dia 33 degre ny ambony indrindra. Hitantsika hatrany any amin'ny faritr'i Maevatanàna sy any amin'ny faritr'i Menabe iny. Ny aty amin'ny atitany 26 hatramin'ny 29 degre, 32 degre kosa ny any amin'ny tendrony avaratr'i Gasikara. Dia raha hivoaka ivelan'ny nosy ianao, hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso ny faritr'i Bangkok sy Milan ary Nairobi. Hanorana malefaka any Johannesburg, ho lalovan-drahona ny faritr'i Paris. Ho an'ireo nosy rahavavy manodidina indray dia saika hibaliaka be avokoa masoandro Maurice, Comores, Seychelles sy ny faritr'i La Réunion. Dia izay izay tompoko lahy sy tompoko vavy no azoko natolotra ho anao indray tamin'ity alina ity. Manome fotoana anao izahay ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.